Bon, lafa mihoany amy tanàna, avy koa la olo tsy tianareo ty baka andeha volagna baka za io. Andeha volagna, andeha volagna la olo ty, ho avy ndraiky. Andeha volagna, andeha volagna. Hainareo ndraiky agnarany raha ty, concombre agnaranazy ty. Ty ndraiky fa tsy 23 centimètres edy e. Aminakahy to misy mètre, mahavita mesure azy ty, misy mètre io. Misy mètre. Fa za gnambaranareo par cœur fo. Parce que nareo mamorimorery olo loatra. Volagna tsy tianareo ty niany, havy aminareo pire karaha gasy karaha za. Parce que tsika ty jamais mifagnaja. Eto fa tsisy ka bonjour, bonsoir, oh la famille hoany amy tanàna. Anareo megny amin'ny orognonareo, zay koa megny amin'ny orognonay. Anareo gasy pure meky, za koa gasy pure meky. Anareo la famille hoany amy tanàna marigny, za karaha anareo koa la famille hoany amy tanàna marigny, tavony an-tanàna. Fa ty fo tsy naniry ta Madagasikara atao. Ty sombo ty tsy naniry ta Madagasikara. Bon, la famille hoany amy tanàna. Za magnambara anareo, anareo tia mikritiky olo aby reo. Anareo tsy mety tonga saigna amy betronareo misy aby reo. Mitandrignesa tsara anareo. Vidéo ty mandeha aminareo anareo. Koa izaho olo maty saigny, olo montrika betro, olo montrika betro aminay Madagasikara ao, feno olo montrika betro aminay Madagasikara ao. Ao feno, misy magnangy, misy lehilahy, koa izaho olo montrika betro aminay Madagasikara ao feno. Tsy magnaja tegna, tsy tampodiagna, tsy solidaire, tsy hainareo ty fa voaozogno donc baka amin'ny taranaka anareo nisy anareo tagny. Avenanareo misy problème amin'ny fiainagnan'olo io. Bon, tsy ninona avy koragnanakahy eto pire maiky amy tanàna. Resaka 23 centimètres. Capitaine Lakamby. Ambilanareo izy mivivre amin'ny orognonany. Capitaine Lakamby tsy endriky nagnasaha olo ta Madagasikara atao amin'ny vidéo nataony. Koa lagneny magnaraka izy. Tsy mampivoatra tanindrazagna atsika ry. Mampapauvre tanindrazagna atsika ry. Atsika tsy solidaire. Atsika tsy fankatia. Atsika hypocrisie. Atsika kitsarambelatsy. Magnano jery setoany. Atsika Madagasikara ao zegny. Lagneny magnano izy a Madagasikara ao zegny. Atsika tsy solidaire. Atsika tsy tia tanindrazagna. Atsika la course portefeuille karaha rô regny président corrompu aby karaha nitondra atsika teo regny. Atsika karaha regny koa lagnenanareo agnatin'ny affaire zegny. Capitaine Lakamby nanagnaboaka nina io ne ampodipodiko aminareo eto. Voleza ny critique fiainana anao koa magnano maro raha mety atao vidéo Madagasikara ao. Bengy tsy manjary aby reto fa lagnenanareo mitondra toetsaigny betro montrika reto. Koa mbola izaho olo montrika betro, tsy mifonctionne betro a Madagasikara ao feno. Ivolagna fiainan'olo fo zegny tegna ny m'intéressé reo fa tsy Madagasikara pauvre tsisy raha michange ry tsy avy ato amy betro montrika. Koa mbola misy olo betro montrika amboniny tany eto nataon-dragnahary Madagasikara voanalohany olo montrika betro maty saigny a Madagasikara. Capitaine Lakamby nagnaboaka raha nany tsy problème nareo na naboaka ny ta Diego na naboaka ny ta Tananarivo na naboaka ny ta Tamatave. Affaire nany ino problème nareo nino Madagasikara pauvre, Madagasikara tsisy raha parery ry mila diratsika laligny haligny mantsagna fiainagnatsika taranaka anavy afara. Anareo koa le abadoagna maresaka aminareo lagnanareo magnano io. Abadoagnanareo mare badoagnanareo ao amin'ny lohanareo petro mondroka anareo lagnananareo taranaka gasy tsy manjary mondroka aby reto mifatesa ho azon'ny valagna aretigny aby reto tsy manjary razagna aby reto razagnanareo tsy manjary razagnanareo koa manjary anareo tsy miditra amin'ny fiainagnan'olo lagnanareo agnatin'ny affaire nareo fandrokan'olo anareo. Capitaine Lakamby managnano anareo izy nagnaboaka vatagna anany na hegny tsy affaire anareo. Toronakahy zao mbo avy koa za ibongy palapala ato toronakahy mbo avy torony folany mbo avy ino ma problème tsy mampivoatra Madagasikara ry tokotry rarahiny betro mondroka anareo io koa mizaha olo maty saigny betro tsy mifonctionne maty saigny betro fa mondroka zay tsy mandiniky fiainana Madagasikara numéro 1 betro mondroka a Madagasikara ao taranaka anavy afara l'an 2000 reto setoany rajimo la moitié nareo setoany tsisy raha ilagnanareo fandroaka lagnananareo agnatin'ny zegny mitondra toetsaigny am han Capitaine Lakamby managnino anareo fa hey anareo reto tsy tonga saigny reto han dadilainareo tsy papanareo tsy han za ty misy papako misy ino problème nareo nino hainareo karakory 23 centimètres zegny na za fo mitondra izy zegny valinakahy tsendriky ny volaniko ino ma problème nareo mbo tsendriky dangy izy anao koa misy jery amy lohanao anao koa nandeha l'école han nandeha l'école anao nianatra science tsara be amy betro mondroka anao misy. Tsendriky daly kamby izy ary tsy lazain'olo maventy loatra fa lava zegny avy an'izy io fa 23 centimètres. Izy no nianatra fa nareo olo tsy nianatra. Maty saigny. Mipokrity, critique, io fo magnenjiky aty tout ce qui bouge anareo fa ao, tout ce qui bouge anareo fa agnatiny ao. Na gasy aby reto lagneny magnano izy, lagneny magnano izy volaniko, lagneny magnano izy ao. Zana gasy fandroka zana gasy aby reto. Tsy Madagascar pauvre ry manahirigna anareo. Pauvre manahirigna anareo fiainagna. Anareo tsisy video atsika olo farany olo bado lagneny magnano izy. Tsy mba mahay video m'intéresser ny fiainagna eto fa olo koa fa nagnaboaka raha hafa injegna olo. Nagnaboaka raha raiky olo injegna. C'est ça le problème matsaigny reto fa aby reto. Teraka Madagascar reto la ndeha mily mondroka reto. Matsaigny aby tsy voajoro aby reto. Avoajoro amy rano. Anareo misy problème betry mondroka anareo ty. Mafahininy za. Vraiment mafahininy anareo. Anareo raha magneva anareo. Tapitapahagna anareo vonigna agny. Amizay nareo tsy hitany masonay. Parce que nareo tsisy raha ilagna anareo ambonin'ny tany eto. Zomanareo fo mahay mivolagna olo. Anareo volagno. Anareo mitandrema tegna. Magnajà tegna anareo za magnambara anareo. Anareo magnajà tegna anareo. Fa nananareo ho foaty tsy hitany ray aman-dreninareo. Anareo ho foaty. Parce que anareo koa agnenjiky tout ce qui bouge. Anareo il faut eo agnatiny ao micritique olo gasy karaha anareo. Anareo tsy solidaire fa aby reto. Lagnany magnano izy. Lagnanareo magnano izy volako fandro anareo. Lagnany anareo magnano izy. Zay tianareo raha karaha zegny. Parce que anareo hitako problème nareo matevina betro mondroka anareo tsy mifonctionne betro. Han capitaine Lakambina agnasanareo. Izy koa nagnaboaka vatagna anany. Dadilainao tsy han babanao tsy za eto misy bakô la 23 centimètres zegny koa magnidy. Han tsy dangy any ary tsy endriky anao no misy jery amy betro mondroka anao ao. Anao tsy mahay mezira. Han anao tsy mahay mezira amy betro mondroka anao ao io. Magnasary za zana gasy, teraka zana gasy. Han reto fa tsy voaavotro reto. Joro aby reto. Anareo vraiment zany karaha ndre anao hany eh assis-toi izy mba midoko io. Koa anareo tsy afa chez toi any parce que tout ce qui bouge fa raha magneva anareo lohanareo tapahagna. Anareo tokony fasina mercenaire feky manapaka lohanareo amizay nareo tsy hitanay mikapokapoka lava nareo ndraiky lava anareo misy Capitaine Lakambi, hein? Capitaine Lakambi, Capitaine Lakambi. Est-ce que ny dérange anareo? Est-ce que nanagna sasa mamanareo? Est-ce que ny volambola raha nany koa naboaka ny raha nany? Io moa problème. Tanànatsika tsy mivoatra. Révolutionnaire. Révolutionnaire zay fa eo. Va anareo bado. Bado mondroka betro. Betronareo mondroka. Capitaine Lakambi, tsy izy nampa pauvre Madagascar ary. Tsy izy nampidriky fahantragna am Madagascar ary fa jery mondroka atsika jiaby, atsika tsy solidaire tsy fankatia. Mifagnajà, mifagnajà tsika. Surtout anareo taranaka montraka aby reto tsy voajorony ray aman-dreninareo navy afara reto. Mifagnajà tsika volaniko. Vavanao mitatatata ry, anao bonheur mamono anao, volaniko aminao sandra zay. Bonheur mamono anareo io.